fidina ho filoham-pirenena amin'ny efatra amby roapolo jolay ho avy zao ny jeneraly Camille Albert Vital, prime ministre teo aloha ary maso ivontsika any Geneva amin'izao fotoana izao. Androany no fotoana anaovako ny fanambalana mikasika ny fanapaha-kevitro tompoko lahy sy tompoko vavy ajaina. Rehefa nandinika lalina ny tenako ary namakafaka ny hevitra ny ankolafin'olona maro dia nanapa-kevitra fa hilatsaka ho fidiana amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena ny efatra amby roapolo jolay telo ambin'ny folo soa arivo ho avy izao koa miantso ny mpiraitanindrazana rehetra fa hiaraka isika jiaby hampandroso any Madagasikara. Tsaivina fa iray tamin'ireny safidiny toko TGV nandritra ilay kongresy farany teo dia tsy andranomiana ny jeneraly Camille Vital. Andrasana arak'izany ny fotoana nateran'ny atota taratasiny etsy Ambohidahy.